Bon, bah, aujourd'hui, c'est un grand jour pour notre communauté parce que c'est la fête de notre communauté qui existait depuis 37 ans là aujourd'hui. On a essayé de créer une journée spéciale. C'est vraiment avec grand, grand plaisir que notre communauté Grenoble, qui est là ici à Saint-Bernard et Grenoble, qu'on célèbre en fait cette journée aujourd'hui très spéciale et que tout le monde partage la joie, l'amour d'être ensemble et aussi de faire quelque chose ensemble, en fait. Donc voilà, c'est typiquement malgache. Bienvenue parmi nous. Buonasera! Na ho anaka ianao ro mitomany. Nilaozanona vero malahelo. Za metimety anao samarary. Fitiavan'io matety ny olombelo. Fitiavan'io rasay fagnirena. Zay tino adala fa mba mahaiza miala. Aujourd'hui, c'est le 37e anniversaire de la communauté catholique malgache de Grenoble. C'est un jour béni. Nous sommes les doyens de cette communauté parce que ça fait 37 ans qu'on est dedans en tant que membre de la communauté et moi en tant que secrétaire du bureau à l'époque. Alors, et trésorière. Alors, nous sommes vraiment contents de cette journée et toutes nos félicitations aux organisateurs, à l'équipe CCMGR, à nos co-religionnaires cathos qui sont tous sympas. Une très belle famille et une très belle journée. Ny ranomasonao e mitomany. Faly be fa satria maresaka be le fety a, ny mpiangona namaly satria be da be tsika raha jerena ny communio a, jerena ny sakafo mivoaka dia efa mihoatra ny 150. Tonga daholo ny olona, faly ihany koa fa satria nisy fiangonana avy any ivelany a tonga nanatrika. Faly aho fa satria ny aumônier teo aloha nandefa message miantso en direct, coucou Père Daniel, Père Sam aussi, dia zay rehetra rehetra zay mahafaly. Dia zao efa tsy tsika intsony ny tana stand fa jeune ny tana stand, dia le relais zany efa eo, le relais efa assuré, nefa ny lehibe koa mbola eo foana koa manana ny toerany, dia zay no tena mahafinaritra. Tena mahafinaritra be a, misaotra antsika rehetra. Ao ambadika ao zany tonaka kapoaka zany mirefodrefotra be mihitsy. Baolina ato misy, hazakazaka. Soavaly. Hazakazaka anaty gony. Misy ny kilalao maro isan-karazany ao a. Ny katro niarahana tamin'ny dadabe taloha mbola ao a, ny fanorona. Zay misy an'le kilalao taloha, kilalao nataontsika zany nampitaina amin'ireo zanatsika, dia isaorana be da be ho anareo birao. Isaorana zany ny birao fa raha ny fahafantarako azy kely dia kely ny fotoana nanomanana anareo an'ity zavatra ity, dia nefa raha jerena amin'ny zao tapany maraina zao ny vita dia tena efa mahafinaritra be mihitsy. Fotoana fa efficace. Zay zareo. Merci, à bientôt. Za metimety anao samarary. Anniversaire président. Happy, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Bon anniversaire, Cessna. Happy birthday. Bon anniversaire, Cessna. Happy birthday. Eto amin'ny fety eto Grenoble, raha ohatra ianao ka Malagasy manodidina ny Grenoble misy, indrindra fa hoe Malagasy katolika, dia faly zay mampiseho anareo hoe ohatra zao ny profil Malagasy miara fety eto aty an-tany lavitra, kanefa tsy manadino kosa ny fomba gasy, araka ny teneniny mpirahalahy amiko teo aloha teo. Ka aza misalasala indrindra raha ohatra hoe avy any amin'ny faritra hafa na hoe gasy vao tonga avy any Madagasikara ka te hanantona ny fombona be an'ny Malagasy katolika eto Grenoble, dia manasa anao zahay ary mandray an-tanana. Mampamangy eo. Salama daholo, androany zao zay a dia mifete ny faha-37 taonan'ny communauté anay eto Grenoble, dia be dia be ny activité par quartier, misy activité jeu malgache aussi, il y aura des fanorona, jeu de kapoaka, dia tora-tavoahangy, dia kidikely, c'est génial, on a bien profité, miala tsiny am'le mélange teny gasy kely dia miteny frantsay, ça fait longtemps qu'on est en France fa tsy adino teny gasy. 35e anniversaire de la communauté malgache, tsisy miala. Yeah.